na ny fionana teto amin'ny lapan'ny tanàna izay nirahana tamin'ireo ben'ny tanàna mifodrona Lipama, na ny fionana izay fanirahana tamin'ireo ben'ny tanàna izay nanantona teny amin'ny birao any faritra Lalamanga dia saika miveriverina foana ny olan'ny faratsin-dalana. Ka mikasika an'izay resaka faratsin-dalana izay indrindra dia efa nametraka lamina izahay eo anivon'ny faritra hoe ho atao laram-paminehana ny fahafahana kojakojan'ireo fitaovana ireo mba tsy sanatria rehefa tonga any amin'ny commune ireo fitaovana dia toy tsy fahasimbana ka hitarika tsy fahatanterahany asa izay tiany zareo tanterahana. Izay aloha ny hevonay atao laram-paminehana. Kanefa na izany izany misy ihany ireo fitaovana izay afaka etsehana avy hatrany ka rehefa nivory teto amin'ny lapan'ny tanàna niaraka tamin'ireo ben'ny tanàna moa izany vondrana Lipama dia misy ihany ireo engin afaka etsehana avy hatrany ohatra amin'izany ny any amin'ny commune Indoranofotsy ohatra, ny commune Vato ihany koa amin'ny fanosehanan'ny fako, ny commune Soavina ihany koa nanao izay fangatahana engin izay misy ny efa afaka etsehana aloha izany hoe mety hoe vidange fotsiny ohatra no atao amin'ilay engin fa tsy voatery hoe tena mbola ny fanamboarana be dia aetsika avy hatrany ireo fitaovana vaventy ireo ahafahana manampy ny commune izany ao anatin'izay filana famokaizana. Ambom-piaonan'ireo ben'ny tanàna ao anatin'ny IPAM ny ety anio fa 13 ny volana janoary ity nahitana ny mpitandro filaminana. Ireo ben'ny tanàna misy safito amin'ny 30 sy fikambanana izay mandrafitra izany IPAM izany ary mazava loatra ny Antananarivo renivohitra miaraka amin'ny ben'ny tanàna Iary Lala Ramanantsoa dinikasa mikasika ny famahana ny olan'ireo commune manodidina izay niraisana ny olan'ny faratsin'ny lalana. Nanotrina izany nisy lehibe mifaritra mpisolo-toerana Ramatoa Clémence Rariniry ny teo anivony mpitandro filaminana ireo samihafa izay voakasika eo amin'ny resaka fampandrosoana sy izay mahakasika ireo ben'ny tanàna ao anatin'ny IPAM izay. Araka nambara teo dia olana iraisana no mikasika indrindra ny faratsin'ny lalana. Nilaza moa ny lehiben'ny faritra mpisolo-toerana fa efa mpanaovana nisy drafitra sy ny famahana ny amin'izay olana indrindra ny lafiny ara-pitaovana izay ny eo anivony faritra. Nilaza ihany koa ny teo anivony polisy pirenena fa efa misy amin'izao fotoana izao ilay tetikasa mahomby izay entina andaminana ny famovozana ny lafiny tsy fandriam-pahalemana sy ny sisa. Dia rahantsika eto anatiny ity vaovao ny ireo Madagasikara ity ireo nivohitra nandritra izany février ireo ben'ny tanàna misy fito amin'ny 30 ao anatin'ny IPAM niaraka tamin'ny mpitandro filaminana sy ny lehiben'ny faritra ary ireo commune rehetra miaraka amin'ny commune Antananarivo renivohitra. Dia nivory teto amin'ny lapan'ny tanàna Antananarivo ireo ben'ny tanàna fito amin'ny 30 mandrafitra ny IPAM. Ny association an'ireo ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Tao anatin'izany fivoriana hakasa izany no nanasana ny chef de région Analamanga, ny directeur ny région de sécurité publique eto amin'ny région Analamanga ny fampidinika ny momba ny fandriam-pahalemana fandrindrana ny asa amin'ny ankapobeny. Isaorana moa izy ireo namaly miantso ary mieny dinara marary ny ben'ny tanàna na amin'ny lafiny fotodrafitr'asa, amin'ny lafiny subvention sy fandaminana amin'ny ankapobeny ny embouteillage, lalana sy lafiny maro hafa ihany koa. Antsika fa eto amin'ny région Analamanga dia misy commissariat central anankitelo fa tsy midrano avaradrano rehefa Antananarivo renivohitra. Efa mametraka ny paikady rehetra amin'ny fandaminana ary ao anatin'izany dia atao hoe gestion de limitrophe izay misy ny toerana rehetra izay mampiaraka sy mampitovy ary mahasamihafa na ny resaka culture, na ny resaka fomba fiasa, na ny resaka zava-misy ao anatin'ireo faritra maro samihafa ireo. Ny fitsangana zavatra anankiray ao amin'ny toerana anankiray dia lesona entina hamanana olana mba tsy hiverenana na hijerena paikady maharitra mba tsy hiverenana zavatra izay mitranga tahaka an'ireny. Ka efa miara-miasa akaika ny ben'ny tanàna sy ny polisy pirenena ary ireo rahalahy ao anivon'ny FDS mametraka ny vahaolana ao anatin'ny fitsirihana sy ny famonona ny mpitandro filaminana ao anatin'ny toerana rehetra
izay misy ny fatra tsirairay avy na le ataontsika hoe couverture spatiale. Le izay hevitra sy méthode amin'ny police de proximité zay no entinay mamany olana ao anatin'izao fotoana sy ny olona zao. Mahomby ny polisim-pirenena zany mahomby zany dia hoe polisy mahomby amin'ny asany, polisy matianina ary polisy maro zay efa navoakan'andreo totale generaly zay eo anivon'ny polisim-pirenena. Eo anatin'ny fanatanterahana zany tsika mba hampihenana an'izay zavatra rehetra zay ary efa mandray andraikitra feno efa hitanareo ngamany ny fandraisan'ny polisim-pirenena andraikitra amin'ny fahamahana ny olana ny embouteillage na ny fijerena akaiky ny olana na tsy fanaran-dalàna eto anivon'ny grand sac fanarana. Na ny fionana teto amin'ny lapan'ny tanàna izay nirahana tamin'ny roben'ny tanàna mivodrana ny pama na ny fionana izay efa nirahana tamin'ny roben'ny tanàna izay nanantona teny Bilbao ny faritra Lalamanga dia saika miveriverina foana ny olan'ny faratsin-dalana. Ka mikasika an'izay resaka faratsin-dalana izay indrindra dia efa nametraka lamina izay eo anivon'ny faritra hoe ho atao laharam-pahamehana ny fafana mikojakoja ireo fitaovana ireo mba tsy sanatria rehefa tonga any amin'ny commune ireo fitaovana dia tojo fahasimbanaka hitarika tsy fahatanterahany ny asa zay tian'ny zareo hitanterahany zay aloha evonia atao laharam-pahamehana. Kanefa na izany zany misy ihany ireo fitaovana izay afaka hietsehana avy hatrany ka rehefa nivory teto amin'ny lapan'ny tanàna niaraka tamin'ny ben'ny tanàna moa zany vondrana ny PAM dia misy ihany ireo engin afaka hietsehana avy hatrany ohatra amin'izany ny any amin'ny commune Ambodifotsy ohatra, ny commune Vaty ihany koa amin'ny fanosehana ny fako, ny commune Soavina ihany koa nanao izay fangatahana amin'izay zay misy ny efa afaka hietsehana aloha zany hoe mety hoe vidange fotsiny ohatra no atao amin'ilay engin fa tsy voatery hoe tena mbola mila fanamboarana be dia ahetsika avy hatrany ireo fitaovana vaventy ireo ahafahana manampy ny commune zany ao anatin'izay filana vohatra. Na ny fionana teto amin'ny lapan'ny tanàna izay nirahana tamin'ny roben'ny tanàna mivodrana ny PAM na ny fionana izay efa nirahana tamin'ny roben'ny tanàna izay nanantona teny Bilbao ny faritra Lalamanga dia saika miveriverina foana ny olan'ny faratsin-dalana. Ka mikasika an'izay resaka faratsin-dalana izay indrindra dia efa nametraka lamina izay eo anivon'ny faritra hoe ho atao laharam-pahamehana ny fafana mikojakoja ireo fitaovana ireo mba tsy sanatria rehefa tonga any amin'ny commune ireo fitaovana dia tojo fahasimbanaka hitarika tsy fahatanterahany ny asa zay tian'ny zareo hitanterahany zay aloha evonia atao laharam-pahamehana. Kanefa na izany zany misy ihany ireo fitaovana izay afaka hietsehana avy hatrany ka rehefa nivory teto amin'ny lapan'ny tanàna niaraka tamin'ny ben'ny tanàna moa zany vondrana ny PAM dia misy ihany ireo engin afaka hietsehana avy hatrany ohatra amin'izany ny any amin'ny commune Ambodifotsy ohatra, ny commune Vaty ihany koa amin'ny fanosehana ny fako, ny commune Soavina ihany koa nanao izay fangatahana amin'izay zay misy ny efa afaka hietsehana aloha zany hoe mety hoe vidange fotsiny ohatra no atao amin'ilay engin fa tsy voatery hoe tena mbola mila fanamboarana be dia ahetsika avy hatrany ireo fitaovana vaventy ireo ahafahana manampy ny commune zany ao anatin'izay filana vohatra.